Sigara toka ka Tizina mahafaty Homamiadana mikiky ao anaty Zava-poana tsy mahasoa Ialao ialao fa mahafaty Ialao ialao fa mahafaty Mampahantra sady mandany vola Tanora ialao fa tsy mahasoa Ialao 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 fa mahafaty Ialao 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 fa mahafaty. Sigara toka ka parakola Mandany harena mampahantra Tsy mahavoky fa mampihenahena Mandany foana ny herinao Ialao ialao fa mahafaty Ialao ialao fa mahafaty Mampahantra sady mandany vola Tanora ialao fa tsy mahasoa Ialao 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 fa mahafaty Ialao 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 fa mahafaty. Tanora ô Jesosy miantso anao Atolory azy ny fonao Jesosy no vahaolana ho anao Azo antoka sy mahasambatra Ô manatona an'i Jesosy Ry tanora ry namako Jesosy hanome fahasalamana Azo antoka mandrakizay Ialao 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 fa mahafaty Ialao ialao fa mahafaty Mampahantra sady mandany vola Tanora ialao fa tsy mahasoa Ialao ialao Sigara mahafaty Ialao ialao Toka mahafaty Ialao ialao Katy mahafaty Ialao ialao Paraky mahafaty Ialao ialao Jamala mahafaty Ialao ialao Kola mahafaty. Misaotra Andriamanitra antsika noho ny fahasoavany sy ny fitantanan'Andriamanitra antsika jiaby afaka miaraka amin'ity fandaharana manokana ity. Tiako ny miarahaba antsika rehetra mpanaraka fandaharana tsy tapaka any amin'ny tokantrano misy antsika any na eny an-dalana amin'ny alalan'izao sary izay vokarin'ny tanora izao avy aty amin'ny faritry ny Antsiranana. Dia miarahaba antsika tokoa tratran'ity andro manokana maneran-tany izay iadivana amin'ny zava-mahadomelina. Mety mipetraka fanontaniana hoe na ino tokoa moa no nahatsiaro hoe mandray andraikitra, mandray adidy amin'izany asa fanompoana izany ny tanora any amin'ny fiarahamoniny misy azy. Ny Tenin'Andriamanitra moa mazava loatra fa manana adidy tokoa ny tanora. Tahaka ny resahan'i Paoly amin'ny bokin'i Timoty izay manao hoe mitoria na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, manana adidy mitondra namana ho amin'ny famonjena ny tanora. Nahoana moa antsika no vonjena? Nahoana moa antsika no najanona amin'ireo zava-mahadomeliny maro samihafa? Nahoana ny tanora no manao effort araka izay azony atao manatanteraka iraha zany? Tiako milaza amintsika fa fiainanantsika amin'ity tantaran-tany ity mandalo, famotsiahivana fotsiny no ataoko amintsika, mandalo tokoa ny fiainanantsika ary isaorana an'Andriamanitra anefa tsy nampitsahatra ny fiainanantsika na ny fahafatesana fotsiny Andriamanitra fa nasian'Andriamanitra fiainana hafa. Rehefa miala avy ao am-pasina antsika dia nanomana fiainana hafa ho antsika Andriamanitra, izay niresahan'i Jesosy ao amin'ny bokin'i Jaona toko fahadimy andininy faha-18 sy ny 28 sy ny 29 izay manao hoe, Aza gaga amin'izany fa ho avy ny andro izay handrenesan'ny anam-pasina rehetra ny feony ka hifoha izy. A Nanomana fiainana Andriamanitra dia tsy mijanona ao am-pasina fa mitsangana ka izay manao ny tsara ho an'ny fiainana mandrakizay. Io fiainana mandrakizay no tiako resahana amintsika, zavatra tsara mendrika ambara hafa. Ary izany mahatonga tanora magnano hentso zavatra. I nanomana fiainana mandrakizay tokoa Andriamanitra, tanàna tsara tonga lafatra araka fagnambarany azo amin'ny Apokalypsy toko faha-21. Ny andininy fahefatra moa milaza fa fiainana tsisy ranomaso, tsisy fahafatesana, tsisy fitarainana, tsisy fanaintainana. Fiainana hafa noho ny fiainanantsika izany fiainana izany ary fiainana maharitra. Tsisy fahafatesana intsony. Fa zao, ny io fiainana mandrakizay io anefa dia misy tanàna namboarin' Andriamanitra, izay tanàna izay antsoina hoe tanàna masina. Ny zavatr' Andriamanitra izay mitoetra ao anatin' io tanàna io natao hoe masina, mahitsy, tsisy tsiny, ka ny olona izay mipetraka anatin' io tanàna io natao hoe olona masina. Mitady fahamasinana zany. Ny bokin'ny Apokalypsy toko faha-21 andininy fahafito moa milaza mazava tsara fa ary tsy hiditra ao mihitsy izay tsy masina. Ary izany tokoa no nahatonga an'i Petera milaza hoe, Aoka ho masina nareo, masina hatramin'ny fitondran-tena. Isaorana an'Andriamanitra fa vao tsy ela isika teo nankalaza ny Ascension, izay nanehoantsika ny fiakaran'i Jesosy Kristy any an-danitra. Ny fiakarana ange dia tsotra e! Nazava loatra ny tenin'i Jesosy ao amin'ny bokin'i Jaona toko faha-26 fa mahatsara anareo izy Jesosy ny fialako satria raha tsy handeha aho dia tsy tonga aty aminareo ny Mpananatra dia ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina izay nomen'Andriamanitra antsika dia manamasina. Ka zao ny resahan Apostoly Paoly, a hoy izy Apostoly Paoly hoe a tsarovy fa ny tenanareo dia tempolin ny Fanahy Masina. Dikan'izany dia zao ny hafatra mihezignezigny ataon'ny tanora, agnasana antsika jiaby mpiara-belona, mpiara-miaina, hifehy ny vatantsika, dia hahatonga antsika hanana anjara amin'io fiainana mandrakizay izay nomanin' Andriamanitra ho antsika. Hahatonga antsika hanana fitondran-tena masina, afaka hitoeran'ny Fanahy Masina. Dia zany mahatonga antsika ampiana, ampiana antsika ahafahantsika miala amin'ireo zava-mahadomeliny maro samihafa. Isaorantsika an'Andriamanitra tokoa araka izay niresahako izay fa nanana ireo tanora ireo, ny tanora eto amin'ny faritry ny Antsinanana dia namokatra tantara, tantara an-tsehatra izy io, amin'ny alalan'izao sary izao aho dia nasako anao Tsy hoe hijery fotsiny fa mba handinika tsara ny lesona tian'ny tantara ampitaina. Ary handray lesona. Hahatonga anao hanana fiainana hafa. Tian'Andriamanitra ange ny mahatonga anao ange na ho tonga olom-banona e. Olona hanana ho avy tsara. Tsy hoe hanana ho avy tsara amin'ity tantaran'ny tany ity fotsiny fa hanana ho avy tsara hiaina hiaraka amin'Andriamanitra hatrana mandrakizay. Ka zao, afaka hanampy anao ny Fiangonana. Afaka hanampy anao ny Fiangonana Advantista Mitandro ny Andro Fahafito. Afaka manatona ny Fiangonana n'aiza n'aiza ny toerana misy anao ianao ary afaka manatona miditra ao anatin'ny sampona miadidy ny tanora eo amin'ny Fiangonana Advantista koa ianao afaka hanampy anao. Ka zao manasa anao, manasa antsika rehetra hanaraka hatramin'ny farany amin'ity tantara an-tsehatra izay vokarin'ny tanora eo anivon'ny sampona miadidy ny tanora ao amin'ny Fiangonana Advantista Mitandro ny Andro Fahafito izao. Koa mirary soa ho antsika rehetra, mirary fahafinaretina Andriamanitra ho masin-tahintsika. Amen. Aiza Ndeha tsy directeur sa iza? Quelle heure mamanitra izy? Oa! Ndreky mbola fa 4 heures. Tara niany e. Mamboatra. Ndeha hiasa e! Mijaly eky zanaka avy reto e. Antegna ty efa avy niasa tamin'ny vazaha hely. Izy aty amindray efa hanasa lamba. Tina ô! Tina! Ah Tina e! Oh mifohaza! Mbola matory e. Tina! Mifohaza, mifohaza zanako ô! Fa 4 heures andra, za fa andeha hiasa. Mifohaza nareo fa za misy course maventy e! Aleo eky malaky mama, malaky mifohaza eky zanako ô! Hiasa. Tina! Tina! Malakilaky anareo e! Avia eky! Malaky fa za fa meky! Malaky! Allo e! Allo! Mbola 4 heures. Ya, marigny zegny. Hitanareo, misy asa e, za efa tsy maintsy andeha. I Tina, anao manasa kapila regny anao tsara vitsy anao mbola mamono torimaso. Manasa kapila anao, zegny. Za koa magnao devoir ndry maraindraigny. Manasa kapila anao tsy maintsy ataonao zegny. Ny Tino, anao mamanan-kera. Avy eo ka anao mandoka an'igny mantsagna miaraka amindrô. Ataonao zegny, tsy maintsy vitanareo zegny fa za andeha hiasa karaha masasadiny tsy maintsy ataoko niany. Mena mbola ty tsy mena. Za mbola hinana fa za mbola tsy misy cigarette araiky. Walay. Atao malakilaky na aminareo tsy haiko fa lera andeha l'école e. Lera andeha l'école. Aleo nareo mamboatra fa za milolo lafiny. Tsy mila amin'izay. Mbola cigarette na lafo tavela izy io. Ah, papa e, zay fomba fatao l'intero a. Ah, mila mianatra tsara edy e. Areo ndra mbola cigarette na lafo. Ah, papa 500. Ah, ino fa mahazo cigarette koa iny e. Sandro! Ah Sandro! Avia anao fa namanareo fa andeha l'école sao tara e, tsy tany fiambena. Alohan'ny mihinanantsika fiambena zegny, mangataka Sandrine zegny mba. Jesosy ô mba tenako zay andinika ny fiambena mba tsy hansaintsy. Amin'ny famelan-keloka zegny lohateny. Fa tsapantsika zegny lohateninanjy io fa famelan-keloka. Izy koa fa misy namanareo magnano raha tsy mety zegny, na aminareo na na irinareo magnano aminazy dia fampifamela heloka anareo. Tsisy tsy hoe tsy hamela heloka zay fa nampianarin'Andriamanitra antsika zegny raha zegny famela heloka. Alohanareo andeha l'école zegny, mivavaka zegny antsika. Hitanareo agnatin'ny frigidaire ao sa mangala nany. Andronareo zazavy tantanako tanantsaka lalina. Merci aminao zany za mbola taratara iny za karaha misy Ke ino ma plan? Tsy dia misy raha. Za zany mety mahita rano izy za. Fa anao ro zandriko ambadiky manga akao. Ah ya. Azonao mino Zay no mampahonga inspiration. Ro mankara. Tino mbola tsara. Mbola tsara. Mbola tsara anao iny ka mahazo zandry e. Tino. Ha. Io tsy eny mangala io zandry ya. Ka iny madinidinika. Ah, examen boka mare zandry. Ha. Ya, reniko marigny raha zay volagnin'ny prof physique-tsika igny raha zay. Anao zay amizay ka didididena anao l'école ao zay. Raha naroky. Ah, tsy fa misy plan. Ya fa nankany plan e raha io. Ya mare magnano iantraina cigarette ke zay mare. Agnino? Ina cigarette donc anao zy. Mampagnino cigarette? Agnino agnino nareo cigarette? Inspiration. Io mampitombo Zay, mémoire anao mivelatra mihitsy enao mahazo raha zay. Milay anao raha zay. Tsy tanareo moa leçon-tsika retsy mbala hely antsika niantra. Cigarette mahafaty, cigarette mamono, cigarette mampitrouble mémoire. Leçon zay juste entiny mampanonga anao classe fo fa tsisy idirana amin'ny fiainana. Imaginez anao zao io mahazo 5 sur 20 zay, zay tsy rariny anao mahazo ty na mahazo 19. Anao raha karaha zay. 5 sur 20 vitagna mihezaka fa za volagna aminareo cigarette mahafaty e. Non, non, Dia nareo mbala tsy tafita. Aza mihitsy feka. Za ndraiky andeha fa za volagna aminareo cigarette mahafaty e. Karibu. Lava nareo? Ya. Nianatra tsara may? Nianatra. Respiration 19 sur 20. Ah, mahay anao miezaha e. Za 18 ah, Ah, zany ka kofa anazy raha mahay Aiza zany. fasakonareo? Izy mbola tsy avy. Mbola tsy avy. Tsy very efa takiko Eh, Na koa masy taratara lava zegny tatato. Zanako nagninkano anao ty tary e. Zo zegny ah, tsy haiko mesenay ao saoty. Hitanao fa za mahazo 15. 15. Ah, mafy. Pare ndraiky ty e, miezaha fa 5 points tsy nahazo hely io fo nampampone za. Agnampinampiny fa anao mila miezaka e. Avy eo amin'ilay raha volako aminao, ay tsy fandehananao fa tsy nandeha aminakazy. Resora doso. Anao mba mianara. EPC koa fô marikitry. Za mbola amy raha ataony. Mama toko devoiranao zoky tsy hay. Zay tsy aferanao zay. Fianarananao fo atao. Fa anao raha ambarako anao. Fa koka maty. Fa nahitana e. Ah. Avy mama. Ia lavo za, za ty koa nantsagny tsy hariva iny fa sasana kaseko ataoko niany igny amaray zay za magnano sasany volagnindreo patron aby io kay za io ty zay molongolongo lamba aby rehetry feky iny. Ke karakory ma tao l'école tagny e? Ah, tagny pare mama. Pare tsara? Ah, tsara zay. Na e raha. Ary karakory fo niny Tina? Physique mama tsy haiko raha prof-nay koa masiaka trop loatra. Zegny? Masiaka e? Asa ahiengy any tsy mety aby zalahy zay. Zany aleoko magnano Izy izy na Sarotra atao ny raha izy tao. Misy momba raha io. Tino! Ino ma raha Ino ma raha ataonareo? Nataonareo marigny masy? Agnima? Da asetsiko zo fa mampipoaka amla arianareo zo. Naino? Anao mandramanahelo koa za. Na ino nareo magnano raha karaha io aty? Resy mba lela nareo nanonga classe zio aty boko nareo nisy hevitra andeha hihina cigarette fa nonga classe anareo. Ah, za tsy mangala. Apodiko aminareo ndraiky. Za tsy voaly magnapody raha ty aminareo. Mamony raha io e. Mamony zo. Jiaby tsisy maty zay. Tonton, dimy taogno nanazy ty tambana ty tsy maty. Za andeha hianatra Izy koa raha io tsy ampiditsiko leçon anareo e. Anareo avelako fa fomba ny raha io aminareo afatanareo i raha io e. Za fa loatra e. Anao miala eo. Papa za zay karaha trano foana. Trano foana karaha fa kamo andeha l'école koa anao fa nahazo moyen tsara koa tsy andeha l'école koa. Aleo mandeha l'école. Mama ny amboarana iny tsy haiko ty mandeha l'école any. Ah, izy tsy mandeha l'école fa izy fivolagna marary zao tsy mitady. Akaomana nandeha l'école ko zegny. Avy aty zany. Aleo mandeha mandeha. Anao paidoko amin'ny cigarette io fa koa fa anao tsy higoaka. Papa, mila goûter edy. Izy ma goûter koa. Za efa tsara namezana goûter tato ato edy e. Asalahy anao boss zalahy. Boss papa io zay. Asa, ataonao inona ataonao 25 minutes tsy mandeha na 50 minutes. Ah za tsisy 50 zegny e. Ty azoko anao ty fa za tsisy vola cigarette nahazo. Lo mianatra tsara edy e. Ty. Ah nareo zalahy. Nareo koa tsao tsy mianatra tsara nareo mandany vola amin'ny goûter fô e. Za mahazo 20 sur 20 papa e. Ah hitako boka 20 sur 20 zegny aloha ty magnaraka zokinao any. Mianatra tsara. Ya. Karibu. Mbola tsara docteur. Mbola tsara. Kabary. Ah, misy kabary. Za hitondra zanako ty mipoka boka izy. Ya, mipoka marina. Nagnino izy ty madame? Tegna tsy haiko problème-nany fa nisy telo andro izy tsy mampandry mipoka fo. Ataovy ny sakanazy azafady. Firy taona izy? 9 taona. Aiza izy telo taona madama? Fa nisy telo andro akoho izy io tegna nagnadala e. Fa telo andro. Tsy marary amin'ny tendany aby ireo? Marary. Marary e? Zegny dia somary tsy dia mazava tratranazy io. Anareo mandoky amin'ny hazo maty sa mandoky amin'ny charbon zany? Zay ao ndraiky mandoky amin'ny charbon dokotera fa aminay ao misy hazonaty be champignon aminay ao. Baban'zio mihina cigarette. Zay ilay problème zany an. Ny zanak'anao boka mbala mbala agnatin'ny fitomboana. Mbola tsy tegna ny arifomba zegny fitaova agnatiny ao. Ke azon'ny setroko cigarette lasa manimba le lalan-drivotronazy. Zegny mahatonga izy mipoaka io. Ke ya, izy io ndraiky misy fitsaboagna azo atao aminazy ary tokony ho sitrana. Fa ny problème zegny izy koa mbola misy folo mifona cigarette zegny an-tragnonareo ao, mety mipodipody fogna aretignazy io. Ary izy koa tsy voataha, tsy mijanogno le mihina cigarette jusqu'à izy be agny mety hivadiky cancer zegny raha zegny. Ke tegna ny tsara izy koa azo atao raha tsy enao zegny tadiaviko avy aminakahy ty mikoragna. Ya. Ampiako aminazy ndraiky afaka zay fa maditra izy zay tsy azo baikoina feky. Zegny. Ya, izy koa ndraiky avy aty misy raha azonay ifampizaragna fô fa ho an'ny fahasalaman'ny zanakanao zegny raha zegny. Ya. Nareo ndraiky amezagna fanafody fo na zegny fa Zegny fo no tegna ny tsara e, tokony avy aty zegny babany zegny ahafahana mikoragna sady mba hahasalama le zaza. Merci amin'ny soso-kevitro fa hikoragna aminany za mikasiky raha zay. Izy koa tia ny zanany tokony ho araiky. Ia, tokony ho avy aty fo izy. Ya, ty zegny fanafody vidinareo be amezagna izy. De izy koa misy malalaka zegny babany zegny andesinao aminakahy. Tianareo jiaby miaraka de aty antsika mikoragna agnazavagna le raha tokony atao mba ahafahany miala amizegny cigarette. Zay. Merci docteur e, Ya, mirary fahasalamagna. Tsy mahafaka solisoly, ny toaka sy ny rongony, ny toaka sy ny rongony e, mainka aza mampahory. Tsy mahafaka solisoly, ny toaka sy ny rongony, ny toaka sy ny rongony e, mainka aza mampahory. Mandany aretina, mandany aretina, mandany aretina, mandany aretina. Karaha votika nareo ny tato. Tsy tsy ambilanao za zandry ha. Manimba ny tenanao, manimba ny tenanao e, ajanony raha azo atao. Sigara sy maraina, manimba ny tenanao, manimba ny tenanao e, ajanony raha azo atao. Ana Azrael, tabaribota ambadika any azo tsy Tenanao, manimba ny tenanao e, ajanony raha azo atao. Sigara sy ny paraky, manimba ny tenanao, manimba ny tenanao e, ajanony raha azo atao. Tsy tiako aminao zay zandry ha. Wa zay ty bioko aminao zegny. Ka koa hoe fenany ty. Ty no tegna misy inspiration cigarette no bioko aminao. Alifasy eky. Eka tsara tsara. Mahery marina izy ty. Hafa volaniko aminao zegny. Nahitanjeo koa raiky ty. Io volaniko aminao zegny inspiration no manomboka. Yes, naya. Aty zany fa satria tsika tsy magnano ady fa maty zany zao. Efa misy finition edy. Aza ariariagna eo de mbola tsy misy fadon-janibana izy tany. Sakava alefa rano ty fa maromaro course misy ty niany e, mbola andeha hangalana lamba rano za ty. Mbola mitanga tsy sandry izy ty. Sakava lahadaka. Lamba kilo. Zazavina tsara tsy mbola misy lamba tavela eo koa. Ino koa maty e? Cigarette io ty. Ino koa maty? Karaha cigarette le karaha fa le karaha fa misy. Ah Tino! Tino! Alaka zanao? Za bana ty e. Ino raha ty lambanao ty e? Lambana gabitra mama. Ya, efa misy ty lambanao e. Ino ma ty? Cigarette o cigarette. Ya. Cigarette Nino? Cigarette naka. Nagnino? Cigarette naka io. Anao mamipima. Ah, fa ela ne tsy mamipima. Ino koa? Ah, Jamala, Cola, Katy, Toanay jiaby. Zay no nataonay jiaby igny. Fa toi mama mazafana cigarette ka. Maman, maty zany. Zay mama. Nagnino? Cigarettenao nampikoaka tsy haiko io. Za mifima cigarette isan'andro, za tsara mikoaka tsy haiko ndraiky mikoaka. Izy midoko ankilanao ndraiky setriko e, anao tsy efa misy molany manatratranao izy io, io fa raha tsy hitanao fo. Docteur nandehananao zegny tsy mahay raha. Avao koragna nambarany tany e. Anao zay tadiaviny mila mandeha aminany any zay hoy izy fa misy hevitra ambarany anao satria koa tsy voataro izy cigarette io. Izy mikoaka be io mety hagnano cancer aminany vilany. Ataoko sanatria ny vava ndraiky. Efa ndraiky karaha marigny ndraiky zegny fa ya za Avao ndraiky andeha ndraiky docteur misy zegny any. hafatra hely ampitaiko aminao baba. Hitanao raha nagnano calcul za tagnatin'ny volagna raiky ty. 600 000 vola laninao tamin'ny cigarette. Nefa ndraiky tokony azahoantsika bazary lahy. 30 000 filaniko aminazy ty par mois. 600 000 koa za fa tsy 30 000. Nefa ndraiky atsika zao io amin'ny mois de septembre hagnano anniversaire amindreo tsy haiko aby io tsisy vola. Bazary za mahita mijirijiran'ny ambadika ao iny magnano tsôrôrôrô bazary. Antsika trakotrakotraka, antsika trakotrakotraka. Antsika raha mampandeha fa anareo ndraiky tsy nihinana tato. Nihina fa mila tsy zarizary, koa fa hagnano karaha io fô. Za zalahy ody fa raha tsy mahatanty raha karaha ty tegna tsy tanty. Antsika raha velogno faty fiainanantsika mandeha tsara, ino koa manam-paody anao? Ah, za ody e karakôry anao? Ah, tsy hainao malôha ndre ve manao koragna zay. Ataovy ny tranonareo za tsy miditra aminakahy feky alina zay. Za fa tsy concentré ndraiky malomalona ndre tsy vita ty e. Ny babanareo fo koa anariny ndraiky cigarette. Eh tsy miditra aminazy fe vavanazy ndraiky be oe! Io tsy raha mba mahay manely fiainana amin'olo ikany. Antsika fiainana tsara. Fe aia fa fiainana tsara io raha jiaby tsisy raha pare. Antsika mino. Anaraka miasa. Mitsika raha ino ty firavolagnanao za zio bakô docteur nandehananao za ndraiky niaraka docteur zay tsy mahay raha. Tsy maharitra raha karaha io. Maro isan'andro. Za ndraiky mihinana fa tsy de mendrika loatra. Cigarette efa tsy mahay mangala olo mora volanin'olo. Aza mbola efa ma cigarette akendriky e, mbesa minana fô nareo, nareo raha mbola voky fo. Ary tsy mahay papa zegny. Miasa tapanina ny papa. Ah! Tahiako hafa ny azonao mifima cigarette e. Mba ela oh! Cigarette fo. Azalahy eh! Tazeza, katy. Cola. Toaka. Isaka jary mbala. Ino? Ah, za fa za ody Anareo, anareo midoka an-trano efa tsy mahita ny voete ambany tany de. Tanao raha ataony zanakanao zegny za vao volaninao ndraiky cigarette jamana zao anao zanakanao. Ialahy hany ihany ity fa misy cigarette-ndrô io. Za zalahy. Ah, tsy ampiasanao. Anao mandiky za tsy caméra volanao de ty. Zanakanao zao mihinana jamana tsy vao volaninao. Za ndraiky cigarette entiko ndraiky za volaninao. Anao ange moramorano ndraiky zegny fa zay tsy mety e. Tsy mety araiky ataonao. Jamana zegny zany tsy haiko moany. Za aloha andeha amin'ny maman Sandy any zay fa efa hevitry hitako. Maman Sandy? Magniry za mahita zanakan'olo ry tsara taiza. Ny tsikato e hein. Anariny dia koka raha hafa. Ampianariny magnano raha hafa. Za io andeha any tsy haiko sahirana nampanisy nampanisy jery ry zanak'andreo io. I Jesosy? Ia i Jesosy. Ah, io izy fo mi-déranger magnaraka lalina fihinanana raha. Ireo tsy raha indreo fa tsy Jesosy zay. Ary hevitry baka fa andeha ampiariko aminareo io. Za koa no mitarimy anareo mamelogno anareo fa tsy anareo mamelogno za io. Za no mamangy anareo. Papa cigarette-nao tsy raha pare fa za andeha amin-dry maman Sandy. Ndao. Ya, veloma rô. Ah, na izy mandeha. Mandroso! Manino anao? Mipetraha eo, mipetraha. Mipetraha. Nagnino anao rahavavy e? An? Misy ino magnino? An? Non, mangina eky, mangina. Mangina basy eky zay, basy eky zay, basy. Basy eky zay e, basy. Basy, basy. Basy, basy. Mangina eky, basy, basy. Tony tsara ny mpamboa. Ambara tsara foana, mangina e. Mangina. Mangina eky anao, mangina, mangina, mangina. Aleo basy eky, basy, basy. Basy e. Mangina. Ay, mba zanakanao io. Ah, Sandrine! Azafady lasa nareo rano iny. Aleo midia rano, midia rano, midia rano. Midia rano iny. Basy zay, basy ambony basy. Marina. Mandroso. Ary misy vahiny na? Ia. Mandroso mipetraka eo. Mala tsara. Mala tsara. Tsara. Na ino manao rahavavy e, na misy kabary. Na ino mbanao tsy misy problème. Tsy haiko f'izy io. Adrako mba mitovy aretintsika ty e, zay eo anaty manao ty misy problème zany. Ninakà ao vady, zanaka, mifima cigarette ato koa katy ka. Ke za maniry nahita fiainananareo zanakanareo karaha hitako sambatra hoe ino raha nataonareo nahatonga ny zanakanareo karaha io. Zay tsy tsy olona zay fa hitanao zay hitanao io fa miaigna am ty fo tsisy eky fanafody. Ino ma ino fa hafa. Baiboly. Baiboly. Ya, misy tenin'Andriamanitra agnatin'izy ty. Zay tiako izy koa fa maraindraigny andro, matsagna, hariva mamaky izy ty. Ke agnatin'ity fo misy secret tsisy raha hafa. Aza antanintaniana volon'amolo hafa. Ity fo. Zay liana am raha karakory fomba ianarany aminah io. Anareo ndraiky fa vonona ndraiky mivolagna fotoanareo malalaka nareo magnatony zato fa za vao mampianatra anareo mambarako izy. Ireo mbola fa misy jery. Ia, ty fo miaigna ty fo. Zay vonona aminah io fa tsy fataoko aminah mihitsy fomba io azo antoka fa vahaolana. toaka. Enga anie Tompo ô, mba tahinao ny zanany izany Andriamanitra ô, mba ho afaka soamantsara amin'izany aretina izay mahazo azy. Tahio koa ny trano tokantrano ireny Andriamanitra ô, mba ho tokantrano sambatra eo anatrehanao. Amin'ny anaranao Jesosy, Amena. Ya, aleo nareo mandeha mba misy raha hely zegny atolotra anareo. Azaza e! Angala. Ah, Sandrina. Sandro. Oh. Ameza, amezanareo aty ady gâteau agnatin'ny frigidaire ao igny. Fomba misy zavatra kely mba atolotra anareo koa. Zany mizahavagna tegna fomba misy sakafo kely zay mba iarahantsika mihinana eto. Tsy ela izy io e, be izy io. Merci anareo mikarakara ka raha sahiragna aminay nareo miaraka avagna edy anareo matoa nagnamia zo nialany vôla zo mbala nanosi-kevitry mikasiky amin'ny fitezagna ny zaza ka vôgno zahay e hagnaraka ny raha torohevitry izay nambaranareo. Ianao no tokiko, Zanak'ondry masina ô, maty noho ny heloko, koa dia isaorako. Vavaka zegny atsika, sao misy vavaka tianao angatahagna, misy namanareo any na karakory. Za ndraiky misy examen am semaine roa tiako entina ambavaka. Namako aroe tiako entina ambavaka fa grave raha mahazo. Za ndraiky mangataka mba azo fahendrena tsara. Za ndraiky mangataka mba azo fahasalamana. Vavaka zegny antsika solotegna hoe zegny antsika mivavaka. Za hivavaka mihitsy. Mivavaka antsika. Vavaka antsika Jesosy ô misaotra Anao izay tsy omena Anao izao fotoana izao fa nomena ny anaranao. Misaotra Tompo ô satria mbola nitantananao. Mangataka vavaka ho an'ny zandriko za mba azo fahendrena. Ampio koa i Sandrine mba mba ho salama tsara. Ary mitondra vavaka ho an'i camaradin'i Sandro koa mba amenao fahendrena. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Andriamanitro ô, mangataka Aminao izay zo ity, enga anie Andriamanitro io natim-bavaka izay nivolaninay jiaby teo tanterahanao araka ny sitraponao izany. Izay ny vavaka ataoko amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Amen. Aza hendry. Faly miarahaba antsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana manokana izao amin'ity andro iadiana amin'ny paraky sy ny sigara ity, izay singa izay mety manimba ny vatan'olombelona nefa dia fohantsika isan'andro ho an'izay manao izany. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany satria afaka ny hitondra amintsika ny tenako amin'izao fotoana izao hoe inona tokoa moa no tokony ho antony hialana amin'izany fifohana sigara sy fihinanana paraky izany. Antenaiko fa hanampy anao ity fanadihadiana ity, ity horonantsary ity mba hanolo-tena hiala amin'izany fifohana sigara sy paraky izany. Amin'ity maraina ity dia antony efatra no hoentiko aminao hoe inona no antony mba hialana amin'izany fifohana sigara izany. Voalohany indrindra dia mahatonga aretina maro izy io. Mihoatra ny 30 no aretina azo avy amin'ny fifohana sigara sy ny fihinanana paraky sy ny zava-mahadomelina maro isan-karazany. Voalohany indrindra, ny homamiadana isan-karazany na ny cancer hoy isika, tafiditra amin'izany ny havokavoka ary ny ativava, tafiditra ao amin'izany ihany koa ny corde vocale izay mety ho tratran'ny cancer vokatry ny fifohana sigara sy ny fihinanana paraky ary ny fidorohana zava-mahadomelina. Faharoa, mety aretina mety ho azo avy amin'izany dia ny aretin'ny fo sy ny lalan-drà. toy ny accident vasculaire cérébral na ny fahatapahan'ny lalan-drà satria dia ny sigara dia misy singa mampalemy ny lalan-drà ka mety miteraka fahatapahana. Anisan'izany ihany koa ny fijanonan'ny fo tampoka na arrêt cardiaque tampoka. crise cardiaque izay mety miteraka fahafatesana eo no eo. Raha ilay AVC na fahatapahan'ny lalan-drà moa dia efa haintsika fa tsy maty eo no eo ny olona anankiray raha tratran'izany fa malemy ary miankina tanteraka amin'ny olona hafa amin'izay fahatapahana lalan-drà izay. Ny fahavoazana mitranga amin'ny zaza ao am-bohoka ihany koa ho an'ireo izay reny mitondra vohoka nefa mifoka sigara dia anisany ihany koa. Misy fiantraikany io amin'ny zaza ary mety mahatonga ilay atao hoe retard de croissance intra-utérine na zaza kely tsy mety mitombo izy azon'ny setrika sigara izay hohanin'ny reniny miditra ao aminy isan'andro. Mety tsy ilay reny ihany koa nefa no mifoka sigara fa mety ilay olona miara-mipetraka aminy ao an-trano dia lasa amin'ny tabagisme passif amin'izay fotoana izay. Ny antony faharoa dia izao, mahafaty io aretina io. Dia mety miteny ianao hoe olo jiaby samy handalo fahafatesana. Marina izany. Fa kosa ny fifohanao sigara dia mety hitarika fahafatesana hampijaly anao amin'ny karazana aretina maro isan-karazany. Raha omeko antontan'isa ianao dia tamin'ny 1950 hatramin'ny 2000 dia maherin'ny 60 tapitrisa ny matin'ity sigara ity ary eo ho eo amin'ny 1100 isan'andro na iray ao anatin'ny enina segondra ny olona matin'ny sigara sy ny paraky ary amin'ity amin'izao fotoana izao dia 10 tapitrisa isan-taona no matin'ity sigara sy paraky ity. Izany hoe ao anatin'ny sigara anankiray, ny fihinananao sigara iray, ny fifohanao sigara anankiray ao anatin'ny andro iray dia mampihena 15 minitra ny andro iainanao. Ary ny, izany hoe ny paquet anankiray izany izay misy 20 ny ao anatiny dia mihena iray volana isan-taona ny andro iainanao. Dia mitana ny laharana faharoa amin'ny anton'ny fahafatesana ny sigara. Hiditra amin'ny antony fahatelo ary tsika izay tokony hialana amin'ny fifohana sigara sy ny paraky. Ny antony fahatelo dia mamono ny hafa ihany koa ny fifohana sigara. Tsy ny fahasalamanao irery ihany no simban'izany fidorohana sigara sy fihinanana paraky ary mety fihinanana zava-mahadomelina maro isan-karazany fa ny fahasalaman'ireo olon-tianao rehetra, ny vadinao, ny zanakao sy ireo olona izay mifanerasera aminao ary tadidio fa ny 60 miligraman'ny nicotine dia mahafaty, mitarika fahafatesana sy mitarika ireo aretina notenenina teo aloha. Nefa ao anaty sigara anankiray dia misy 20 miligrama an'io nicotine io. Dia sigara telo dia mahafaty raha miditra any amin'ny vatana avokoa izany setroka izany. Tadidio tsara anefa fa 20 isan-jaton'ny setro-tsigara ihany no mankany amin'ilay mpifoka ilay sigara, fa ny 80 isan-jatony kosa dia avoakany ety ivelany. Izany hoe raha mifoka sigara ianao dia tsy ianao irery ihany no mifoka fa ny olona rehetra izay manodidina anao, ary ny anao 20 isan-jato fa ny an'ny hafa 80 isan-jato be izao. Izany hoe mamono ny hafa sy manapoizina ny manodidina izany fifohana sigara izany. Ny fahaefatra dia angamba hiombon-kevitra amiko mandrakariva ianao fa mandany vola re ny fividanana sigara sy ny paraky. Raha sigara no raisiko eto na mitontanisa amin'izao fotoana izao an, dia ny paquet an'ny sigara iray amin'izao fotoana izao dia ny moyenne ity an, fa tsy nalaiko ny hoe farany anary, eo amin'ny 20 000 francs na 4000 ariary. Izany hoe raha mahalany paquet iray isan'andro ianao an, dia 600 000 francs na 120 000 ariary izany isam-bolana ny laninao. Raha atambatra ao anatin'ny taona izay an, raha atambatra ao anatin'ny taona dia 600 000 francs fois 12 izany dia 7 200 000 francs isan-taona no laninao. Ary eo ihany koa nefa ny vola amin'ny fitsaboana sy ny fanafody raha marary vokatr'izany sigara izany ianao, na ataoko hoe eo amin'ny 1 million de francs eo isan-taona hoy aho. Mbola kely ary izay raha araka ny fitsaboana amin'izao fotoana izao. Raha atambatra ary ny sigara laninao isan-taona, 7 millions 200, amin'ny vola lany amin'ny fitsaboana sy ny fanafody, 1 million, dia mahatonga any amin'ny 8 200 000 francs isan-taona izany ny dépense mivoaka aminao. Raha ao anatin'ny 10 taona izay dia 82 millions de francs ao anatin'ny 10 taona. Raha olona roa na rana mifoka sigara ao an-trano dia 164 millions de francs ao anatin'ny 10 taona ny laninareo, ary raha 20 taona dia 328 millions de francs no fandaniana mivoaka ao anatin'ny tokantranonao, nefa dia fandaniana midorana sy mitondra aretina ho anao sy ny fianakavianao. Manginy fotsiny ny etsy akaikin'izany ny fandrehatra ny briquet, ny andro tsy niasanao vokatry ny aretina, ny zavatra may tao an-trano vokatry ny sigara, ny fanadiovana, ny tombom-barotra mety ho azo raha nampiasaina ireo vola ireo. Mety nahavitana trano vato izany raha 328 millions izany, tsy azo ody tsy hita izany resaka izany. Inona ary no tokony atao raha izay no antony tokony hialana? Misy fomba fiady izay mety afaka atoro anao hialana amin'izy ireo. Ny voalohany indrindra dia hoe mijanona avy hatrany. Décision-nao mihitsy izany hoe hijanona avy hatrany. Ary raha tena tapa-kevitra ny hijanona tokoa ianao dia indray mandeha dia manapa-kevitra hoe hijanona aho. Tadidio fa fandrika ny miala tsikelikely ary tsy mahomby hoe any ihany za tapaka paquet ihany, atsasaky ny paquet, tsy mety fa rehefa hiala ianao mandray décision dia indray mandeha avy hatrany dia tapahana ny hevitra. Manarak'izay, enao irery ihany no tompon'ny fanapahan-kevitra hiala amin'ity zavatra mangeja, tadidio fa mangeja anao io sigara io, mangeja anao io paraky io, mangeja anao zava-mahadomelina, fa tokony ianao irery ihany no tapa-kevitra hiala aminazy io, tsy hoe ny vadinao no manapaka ny hevitrao hoe ianao tokony miala sigara, tsia, tsy hoe ny ray aman-dreninao no miteny hoe tsy maintsy miala sigara ianao, tsia, fa moramora kokoa ny hialanao raha ianao tompony no manapa-kevitra hoe manomboka androany aho dia mila fanampiana hiala amin'ity sigara sy paraky ity. Dia aza ankinina amin'ny olon-kafa ny fanapahan-kevitrao an, fa tokony hanana hambom-po ianao ho entina hiala amin'izany zavatra mangeja izany. Ankoatran'izay dia izao hoe matokia fa ho afaka ianao. Misy ny atao hoe planina 5 andro izay ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fahafito no mivoy izy io. Ary maherin'ny 20 tapitrisa no efa afaka tamin'izany planina 5 andro izany. Ao anatin'ny 5 andro no hanampiana anao, 5 andro monja dia azahoanao miala amin'izany sigara sy fihinanana paraky izany. Raha ny teto Madagasikara, raha ny tany Antsirabe manokana dia 24 tamin'ireo 25 no afaka tamin'izany. Raha nitety ireo toby miaramila izany planina 5 andro izany dia nahitana vokatsoa ary raha ny tao amin'ny Bani tany Ivato dia 15 no afaka tamin'ireo 17, tao amin'ny RM Analakely 21 no afaka tamin'ireo 21, ary amin'ny tany Ambatondrazaka ihany koa dia nitondrana an'izany ary dia 100% résultat tamin'azy io. Raha tianao ny hiala dia ho afaka amin'izany ianao. Eo ihany koa dia izao hoe mieritrereta ianao, mieritrereta sy mandiniha lalina ary manapaha hevitra. Raha tapa-kevitra ianao dia misy laharana finday izay hitanao eto ambany dia afaka miantso izany ianao raha te hiala, tapa-kevitra tanteraka fa hiala amin'ny sigara sy ny paraky. Ny firariako dia hanapa-kevitra ianao ary hanantona hila vonjy mba hanaovana izany planina 5 andro izany. Afaka manatona ny Fiangonana Advantista Mitandrina ny Andro Fahafito izay akaiky anao ihany koa ianao raha mila fanampiana hiala amin'izany sigara sy ny paraky izany. Ary Andriamanitra anie no hitahy anao mba hanao safidy tsara ianao ary hanapa-kevitra hanatona. Isaorako an ny anareo izay nanaraka hatramin'ny farany izao fandaharana izao ary manantena fa hitondra soa ho anareo an izao fandaharana izao. Andriamanitra anie hitahy antsika. Veloma tompoko. Sigara toka katparakola Izina mahafaty Homamiadana mikika ao anaty Zava-poana tsy mahasoa Ialao ialao fa mahafaty Ialao ialao fa mahafaty Mampahantra sady mandany vola Ialao ialao fa tsy mahasoa Ialao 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 fa mahafaty Ialao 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 fa mahafaty. Toka katparakola mandany harena mampahantra tsy mahavoky fa mampihenahena mandany foana ny herinao ialao ialao fa mahafaty ialao ialao fa mahafaty Mampahantra sady mandany vola Tanora ialao fa tsy mahazo Ialao, ialao Ialao fa mahafaty Ialao, ialao Ialao fa mahafaty. Tanora ô, Jesosy miantso anao, atolory Azy ny fonao. Jesosy no vahaolana ho anao, azo antoka sy mahasamatra. Ô manatona an'i Jesosy, ry tanora ry namako. Jesosy hanome fahasalamana, azo antoka mandrakizay. Ialao, ialao, ialao fa mahafaty. Ialao, ialao fa mahafaty. Mampahantra sady mandany vola Tanora ialao fa tsy mahazo Ialao, ialao Sigara mahafaty Ialao, ialao Toaka mahafaty Ialao, ialao Katy mahafaty Ialao, ialao Paraky mahafaty Ialao, ialao Jamala mahafaty Ialao, ialao Cola.